Io, hitanareo e? Igny fanafody. Asan'ny Faby io. Nitambaranare ma sa izy raiky fa. Nitambaranare ny tompon'izy tao ma sa izy raiky fa. Nalaka. Ah, tompoko lahy sy tompoko vavy, mioraka ny ologno ato, mioraka satria grave miboaka aty ato. Ah, mioraka ologno ato, mioraka satria io le lehilahy le antilahy igny, le nalain'i Fidelis igny, izy io, reo fanafody nipody ndraiky. De avy moa Fidelis nagnatogno azy. Izy io. Tsy taitra izy magnatogno azy. Ireo le fanafody. Zahavy ny anaovany azy, mitandrignesantsika. Sambia mijery antsika jiaby agny an-tokantragno tsiraiky aby agny. Manginangina e! Antsika jiaby ho avy. Manginangina. Mhm. Zava antsika jiaby, magnaraha antsika jiaby. Toka sy toka vavy. Io le. Aza mba. Io. Hitanareo e? Igny fanafody. Io fanafody andesin'ny antilahy io. Nanomboka izy nangala raiky io, nambaran'i Fidelis fa mbola misy agny. Nangala hafa io koa izy. Mbola volanin'i Fidelis fa mbola misy agny, mbola misy telo. Dia nangala telo reo agny. Dia avy agny izy, mbola misy agny ozy. Dia nangala io. Resiresinareo tsy azo amoron-draha. Afa konjy. Tsy konjy aby. Le nindesina tamin'ny voalohany malôha alaigna. Ambilà malôha io. Le nindesina tamin'ny voalohany nandeha taminahy tatoy alevo malôha. Zay manakory dady. Zao fianarana azafady. Tsy raiky e? Rakoto. Fanafody menagna mafy le baba. Rakoto. Anao raha megnamegnatra. Eh handanja. Io zany le fanafody nandesiny voalohany. Azy karaha mihetsiketsika. Io ny fanafody nindesiny voalohany. Fanafody nindesiny voalohany zany ireo. Ke aiza le hodin'ny raha nandeha nalaina azy volan'ny tô. Ty atoboko nagnambara izy mbala misy tavela agny zay tô izy. Aiza? Alevo. Miboaka raha jiaby tompoko lahy sy tompoko vavy, tsisy raha mivoana. Igny le faharoa niarahan'ny Fidelis nalaigna. Reto izy. Navandy raha atao ma sa tsy navandy? Mafimafy. Vola koa reto any mbala misy lehibenay tavelagno vandy moa marigny. Aiza le nalena farany alevo koa. Asampazo ake efa bakary. Teto mba tsy tonga anjare. Akato akato izy. Io. Mbola amin'io. Afa zitsenaky zegny efa izy. Igny zany lehiben-jareo. Zôvy moa sy nangalana reto. Fady nangala taho, ndraiky taho, araiky mena teo e, araiky ambany teo fady. Tao araiky tao ndraiky ve taho, taho, zay no nihonja tambalafy. Ary tôhony ngia tô. Mbala asan'ny faby tao. Asan'ny faby io. Nitambaranare ma sa izy raiky fa. Izy raiky fo nitetiky tao. Nitambaranare ny tompon'izy tao ma sa izy raiky fa. Za zany Nalaka azy. nalafosiny ia. Ah, raha tahiny zikaty mbô tany malandy. Hoy zay, Eh, raha tahiny nangalana azy. fitaovagna hoy izy. Fitaovagna famaky mô sa fitaovana ino? Fitaovagna iarovagna aigny ary iarovagna hariana. To Zany ho izy. Ary ndesy mody izy. Tsy nanjary. Ary ndesy mody izy io. Lasa tonga izy. Ho antsika mpijery, tsika vahoaka malagasy, tsy vaky volo manerana ny nosy eto Madagasikara. Eto ny ody gasy koragnina. Ny fomban-drazagna i tsy afaka fiafagna satria fa fombantsika. Fa ny kisampy karaha reto tsy mety ry havako. Reto ny ody mahavita misarogno amin'olo mahalefadefak'olo ô njary nintsy. Mba litagna na le baba sa tsy tagna. Tsy mitana. Ataovy magnano hely marika raha fa tsy tagna ary marika odina ratsy. Tsy mitana. Ary alatsaha azy zahavagna izy ireo. Azy zahavana e, alatsaho azy. Tonga dia nariany zany le fanafody. Tsy mbola misy agny. Io izy. Io zany ny zava-misy ato amin'ny tany nandehananay tompoko lahy sy tompoko vavy. Reo, reo ny fanafody nandesin'ity le baba ty. Ô, ô, tsika! Tôra nambarako raha tankaka tao, misy raha tsaroko hitanà hitanà za fa tonga akao e ozy. Vady moa marina. Marina izy. Anà tsy ho avy agny fô dognanay ozy anà. Afaka alagna satroka azafady, satroka. Io tsy fianakaviana raiky aminay. Ary vitanà raha ry. Io tsy ary. Otrino nangalagna jiaby tao le baba. Tombo elahy re. Jiaby io. Nangalana Aody jiaby ry, otrino nangalagna azy. Ziko le le raiky tany fady tombo e. Le tany vegna no tambala pisy tombo e. Omby aroa zany nangalagna jiaby. Satria narary. Regnintsika zany Ya, tompoko lahy sy atero tompoko akazy vavy re. agny an-tokantragno aby. Regny ny ody ratsy, aody mahery, mamparary, mampatôly. Fandrembilahy. Fandrembilahy, zay zany agnaran'igny ah, fanafody igny. Ireo ny fanafody. Antsika moa ny vahoaka fokonologno jiaby regny. Mbola tsy izy io Fidelis fa mbola ho avy maro magnaraka, mbola ho maro ny magnaraka. Zany zany. Hitantsika i tompoko lahy sy tompoko vavy. Ô le baba, i afa ela moa nitazana i i tanana Ohody? Araiky tao e, miaraka amin'io agny. Eh, tanana Yahody fa ela. Telo Sa nomoaly. Telo tao. Telo taogno. Ino moa ny tegna tianao nitazomagna le Ahody? Mampagnino Ahody regny? Fa marobe olo eh, liana am'zany ato. Fagnalan-tolaka, fagnalan-tongo izy taminahy tamin'izany. Ndesy nierovagna anay, nierovagna ary aho. Ary ino moa ny dianao tam'le ologno nangala le Ahody hoe angala Ahody zao zaho e? Ave nanazo regny sa ino le dianao tagny? Narary zany zaho, avy herignandro araiky zaho na teo amin'ny telo. Izy koa fa na teo amin'ny telo nagnano fitahana bôka zaho Zany ka zany le zalahy tsy magnaja lombona. Donc, tsy haiko, na teo amin'ny telo zany zaho avy nagnano fitahana. Ya. Zany zany niboahana. Tôra omegna anahy fô fitaovagna e. Nagnano zany zany koragnanahy. Na ndatao vadibadika ny tartarany ka nomby megny mora matsabory tsy mivadiky kapy. Aody ratsy mivadiky tsambonjany. Zaho bôka navandiana, zaho bôka Eriky navandiana ne. Ah, ô le baba. Ary rango nazahoana Ahody regny nagnakory fiaignananao? Nahay tsara sa nahay ratsy? Atao zahavagna azafady e. Zary nilaza tsy nahay tsara, Ah? nahay ratsy. Ary raha izy nahay ratsy zany anà tsy mety tontotro hoe magnakory Ahody reto? Zany bôka mbô nirisika zany amin'ny fagnadovana. Ah? Mbô te- mbô nirisika amin'ny fagnadovana ma tsy fantatra raha namin'olo. Ndraiky anà mahazo raha ratsy. Fa hitanao le baba, Ia, anao nagnaboaka fanafodinao regny. ia. Raha mavandy anao, mbola tsisy varany. Mbola ho voaraha fô anao. Aleo mihinanana ny marigny hoe ino nangalana azy igny. Tegna zany nangalana azy. Ah. Narary zany zaho, herigny andro araiky zaho na teo amby telo. Ke nagnano fitahagna nandeha fitahagna. Ke zaro mahataha azy io e. Zany zany asay mandeha teo izy. Aroa volagna zany nijanona tamin'olo tao Tambatoria. Ambatoria? Ambatoria no za narary. Za no de fitia zany namino ndraiky fanafody. Zay fitia nagnaraka fitava farany. Ohatra izy tamin'izany izy matetiky kakazo igny zany apetrany. Ya. Tao fitaovagna ao e ndesina iarovagna egninao, iarovana haregnanao. Ah. Izy koa hoe mosavy, hamosavy an'olo tsy nangalako izy tany. Ya. Ka fiaignananao zany tsisy raha niova nidiran'izy io fa nahay niakatra sa nahay nijotso sa nijanona akeo? Nahay nijotso zany. Nahay nijotso. Nahay nijotso, tegna mba haiko izy nijotso. Ary zay ary ino zany nahatonga anao zay nagnatony Fidelis? He mbô nirisika fa ho avy Fidelis mbô isan'ny navila zany mbô andeha hagnano, mbô ndrisy tsara zalahy tsara vatana. Ah. Tsaraigny le ahody. Tsaraigny le ahody. Ary ino? Tsara izy taizaigny, tsy tsara izy arià. Ary ino nahatonga anao nitaterina? Nagnino tsy tonga de nandesigny jiaby? Sa misy tiantianà le fanafody sa magnakory? Ah, nantinaiky boka le raiky nandraha regny tandroka regny fa boka lôlôny. Izy koa fa vita atao ataoko za. Avy toka tsara io mahavita azy jiaby. Magnano zany. Ah. Intelo baka nanipody. Ah, intelo. Nandesinao araiky. Mbola misy agny ozy. Nandesinà ny faharoa. Ke nagnino nandeha faharoa tsy nitondra le fahatelo? Satria mbola misy agny ozy. Very karaha tsisy dikany, kakakazo ndraiky tsy mandeha. Tsisy dikany. Ary magnino izy? Mba marigny ndraiky zany. Koa tsisy dikany izy ny tanana ta fogna. Ya apitraky eto boka izy. Zao ka namidiko anazy. Ah. Ka Ka le tsy fahaizana boka na tsy mahaizany, ah. ny mahaizany somary misy mamotiky sady mikatrao. Ah. Mora zany, tsy tany amin'ny alalan'ny fahaizana zegny kapo. Ah. Zany zany. Ah, ya. Ke ke naze tsy vingitra Fidelis nagnaboahagna raha jiaby reo? Tsisy raha vingitry na riary. Ary ino fagnantenagnanao zay nialan'izy ireo? Fagnantenagnanao. Ankinaiky ho afaka zany raha migodina sady ho salama zany za mety lagnindeko raha atao zany raha migodina. Ya. Ah. Ya. Eh, izy volagniny teo igny arô amin'ny terrain be reo moa mirabe raha jiaby fa tsara anao koa fa namôsa. Tsy zay? Tsara anao koa fa namôsa nagnaboaka ody ratsy satria tsy hain- tsy hainao izy anao niasany fa igny namiany le mpimôsena. Zay, hitantsika agny tompoko lahy sy tompoko vavy zay rehetrarehetra zay. Nangala azy koa nangala nalazainy koa efa tegna hamosavy amin'olo nangalana izy tany tsy sitraka anahy mo fitaovagna hoy izy Ya. eo ariagna anahy egny na Ary avy amin'igny ozy Fidelis teo no nampirongotra anjariny tsy aby nareo teto ozy izy.